Miarahaba antsika rehetra amin'ity édition spéciale ity, satria tsara ihany ny mifamarafara amin'ny fitia tsy mifamarafara hoy izany akory tsy midika hoe mifankatia tsika, fa tsara ihany ny manao fanadihadiana amin'ny zavatra miseho sy ny zavatra hiseho rehefa avy eo amin'ny, raha tsy diso aho, amin'ny roa sasany izay. Ary fanaontsika moa izany no manao fanadihadiana mialoha, dia avy eo tsika raha misy madilana ho tenenina na zavatra tokony ho tenenina, dia entintsika ihany koa ny fanadihadiana ataontsika. Tsika moa izany dia anisan'ny mangataka tsika hoe tokony hiala ny asorina ny minisitry ny transport, asorina ny tale jeneralin'ny ACM sy ny asa angaha directeur d'exploitation izany, DE na ohatrohatran'izay. Misy défaillance tanteraka zany ny resaka hoe fanaraha-maso eo amin'ny fitondrany Andriamatoa Andry Rajoelina ity. Any ka na ny secrétaire général ara tsy satria ny tena marina dia ny secrétaire général no tokony maharaka an'izany rehetrarehetra zany à la place-n'ny filoham-pirenena, hoe matoa zay mahatonga ny SGP, ary anankiroa ny SGP ao amin'ny au niveau ny fitondram-panjakana. Le anankiray miandraikitra ny gouvernement angamba no resahako eto sy ny sampan-draharaham-panjakana rehetrarehetra. Tokony ho arany jusqu'au moindre détail hoe zao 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 zao, ary izy no miteny hoe non, ty, monsieur le président, misy risque ty tokony zao, ty tokony zao, tokony zao, satria alohan'ny andanan'ireny dossier reny hidina any amin'ny ministera na alohan'ny akaran'ireny dossier reny hiakatra any amin'ny présidence, dia tsy maintsy mandalo ny secrétaire général, ary ny secrétaire général no manao ny fanadihadiana rehetrarehetra, miévaluer ny risque politique, risque ny sasany moa hoe management risque na ohatran'izany a, management du risque, gestion du risque zany sy ny karazany. Fa misy ihany koa le hoe miprévoyer le izy hoe zao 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 zao, mandeha ny enquête, mandeha ny analyse sy ny karazany, dia ny secrétaire général am'le ino ty izy teo, le mametraka annotation hoe zao ty, na manao réunion de travail mihitsy rehefa manao misy fivoriana miaraka amin'ny filoham-pirenena par rapport an'izay. Amiko zany, rehefa tsy nanao an'izay asa zay ny, satria maromaro ihany le scandale, maromaro le scandale, ary tonga de mitraika any amin'ny faratapony foana le izy. Ary bon, de faratapony koa moa, faratapony omnipotent, il est présent partout, ary samy malala daholo le mode de gestion hoe tsisy zavatra miainga raha tsy ny filoha no manapa-kevitra, tsisy zavatra miainga na tsy ny filoha no tompon'ny fanapahana amy zavatra rehetra, ka na engagement na vola na eny fa na de hoe ndeha ho amy toilette ary amy premier ministre dia na ministra dia mbola miera amin'ny filoham-pirenena hoe ho amy toilette vetivety a, tompoko, azoko atao ve? Satria ompitenenana zany hoe tsisy zavatra zany mandingana ka tsy mandalo ny filoham-pirenena na mpiara-miasa aminy miteny hoe zao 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 sy ny karazany. Amiko zany a, be tsy ahoana fotsiny ny olona ao amy présidence ao, fa tsy anino tsy anina daholo ny tena marina, ary tsy miaro akory ilay filoha, satria rehefa tonga ny problème ohatran'izao, tsy hitany secrétaire général mpampiteny hoe zao no mety genèse-ny io na izao na izao, tsisy idiran'ny filoham-pirenena io na ohatran'izao, fa tonga de zay le hoe président omnipotent a, il est trop partout. De bon, maintenant ça lui retourne sur la gueule, et bien fait pour lui d'ailleurs zay le izy zany. Ka zay aloha zany anankiray zany hoe ny tompon'andraikitra rehetra am'ireo. Ary io moa zao ny ministre Anthelme Ramparany de manamafy mihitsy hoe ny mode opératoire ny Andriamatoa Andry Rajoelina dia hitako amy pub-any ao dia. Izy daholo no manapaka ny rehetrarehetra ary tsisy ny azo atao raha tsy izy no manome accord hoe ataovy io sy ny karazany. Donc anahirana ihany ny eritreritra hoe un simple DG, un simple ministre qui n'a pas d'envergure comme, miala tsiny a zandry Ramonjavelo, fa en fait tena problema de zao: rehefa nisy akama zay ny ady hevitra tamiko, de zesizesy teo ah, de ho za mantsy azy hoe: "En tout cas, je n'ai jamais été le poltron de Andry Rajoelina." Tam'izany tenany io efa misy zavatra fantatro zany a, fa en fait ny olona miara-miasa amin'ny Andry Rajoelina de ohatran'ny mpiasapiasany. Vous n'êtes qu'une bande de poltrons en fait. Vous n'avez plus votre personnalité, vous n'avez plus le savoir que vous avez acquis, tant recherché, tant travaillé à l'université. Vous avez perdu tout ça. Lasa mpiasakely Rajoelina daholo nareo, ary ny tena mampime de tena hoe: "Oui monsieur, oui monsieur, oui monsieur" daholo. Donc zany zay mahatonga ana amy teny hoe un ministre qui n'a point d'envergure, encore moins de notoriété. Vous n'êtes que des petits poltrons. Ah, je trouverai le mot plus approprié tout à l'heure. Fa zay zany le izy hoe tsy niveau-na ministre, un poltron pareil no andeha anapa-kevitra hoe: "Aa, ataoko sony ty, engageko ty." Non, tsy maintsy nisy aval sy avis an'Andriamatoa Andry Rajoelina io vao niainga. Fa zao aloha ny zavatra mitranga: izy no filoha, de hopetahany daoly iretsy. Ka izao alao azava ny resaka, Andriamatoa Rapilay a, alao azava ny resaka, satria ny zavatra nitranga malo mety tsy tadidinao anao manko manana problemana mémoire zay, tsy tenenako hafa ny terme médical hafa mihoatra an'izay, satria mety akarary sofina ny eno azy, fa le mémoire anao sélective. Fa zao ampatsehiviko anao kely a, ity zavatra nataonareo ty, nataonareo a, tena grave ary tena gravissime. Zafady aloha a, je vais vous dire pourquoi, mba ahafahanareo tsara mandanjalanja an'le izy, ary averiko ny tantara. Nanao ny ataony nao atao hoe erreur amy fahatanorana, tsy zakatra mahita vola be, tratra amy fakam-panahy, tratra rambiky, tsisy fanafody, fa tonga de convoquenao tany Iavoloha. Hainao ny convaincre anazy hoe mialahanao aloha, mangala aloha sisiny, tsy anao naka sisiny, ary mipetra tsara, mipetraka ny zanak'olona nilatsaka député iny izy iny. Hainao ny tsy haiko zay resaka tany ambadika tany, fa tonga ny any Romivosy de tonga de rem sy valy koa, de tonga de zaody ihany koa. Fa ity ao no miteny hoe: "Ah, tsy sahandrokany Ramonjavelo zany i Andry Rajoelina, fa c'est son petit chouchou." Eo indrindra no nandrasany maro hoe izy ty ve zany misy zanaky ny kialafa. Ary ho azavaiko aminao tsara mihitsy fa grave le situation. Raha tamin'ny androndrombiky dia il a engagé sa personne sans qu'il n'ait engagé l'État, zany hoe izy no afa-baraka tao. Peut-être par ricochet hoe zany ve ministra malagasy, fa il n'a pas engagé la responsabilité de l'État. La preuve de responsabilité d'ailleurs, ny État tsy nitory azy, ianao solontenam-panjakana tsy nitory azy. Il n'a pas engagé la responsabilité de l'État, encore moins la notoriété de l'État, fa ny notoriété personnelle sy izy personnel no menatra tao sy afa-baraka tao. Ohatran'izay koa ny any Romy Voos. Rehefa tratra Romy Voos dia izy amy personne no afa-baraka tao, fa par ricochet no afa-baraka ny État malagasy, fa tsy engagé ny responsabilité ny État malagasy, tompo, tsy engagé. Fa amty resaka raha resaka Ramonjavelo, resaka RMF gate ty, de engagé ny responsabilité ny État, géopolitiquement engagé. C'est comme si on a accepté de cautionner une opération d'envergure d'intelligence militaire hoy za, de contournement d'embargo. Fa maninona ny contournena le embargo? Ary adinony olona, adinony rehetrarehetra le hoe embargo misy anaky telo. Le anankiray amin'ny amerikana, c'est dans l'ensemble, hoe zay zavatra rehetrarehetra, zavatra teknôlôjika re tsy mahazo mividy avion sy karazany zany, mbola moramora zany. Fa mbola misy ny ONU sy ny UE hoe tsy mahazo andefasana fitaovam-piadiana, tsy mahazo atao ny mamatsy fitaovam-piadiana ho any Iran ianao, nefa name immatriculation provisoire an'ireo avion reo. Tsisy olona mihitsy andeha hieritreritra hoe tsy tafiditra ao anatin'io ny fanjakana malagasy. C'est bien signé et estampillé. Efa tonga ny Iran le avion zay nareo vao manao démenti le 20 aty amin'ny firy, efa avoakan'ny journal d'aviation zay nareo vao mody manao cinéma, manao film, manao play fotsiny eo. La responsabilité de l'État malgache est engagée et c'est là que c'est grave. C'est là que c'est grave, ary tena gravissime mihitsy. Tsisy état d'âme, ary tokony tsy niandry mihitsy hoe tonga de voatsoka, ary tonga de bo efa tokony tamy zoma no roahana le ministra, de nahemotrareo, nahemotra ao Andriamatoa Andry Rajoelina. Mbola lasa indray aloha nanao player amy tanàna. Tsy hainao mihitsy zany manavaka ny priorité sy ny urgence, ny impératif sy ny obligatoire sy ny obligation. Tsy hainao zany fa matimaty ny tetateta fotsiny, dedadedadera ny tanàna, andehanao raplay verinao, fa valiny io ataon'ny amerikanina mio ka verinao, fa ny amerikanina tsy hanary ny vahoaka malagasy zany amy resaka AGOA, fa ny azy tena tonga de réprime. Fomba hafa ny anaovany azy tsy fantatro, za tsy amerikanina triny, fa par expérience, c'est chirurgical et précis. Io tena apetrako mihitsy zany e, sao de tetateta manko hoe aa alao ny ery soviana de ny DG reto no asorona sy ny ana. Azafady tompoko, azafady tompoko, mba tsy anaiky koa trano be tsy misaraka, mba tsy anaiky an'izany kosa ny zanaky arivo zany. Tsy mety zany rehetra zany a, ty tena grave ary tena grave, gravissime. Tsy vitany 250 000 dollars amy volana enga atao, tsy vitany 3 milliards amy volana enga atao. Ka aza fikafikena mba le izy zany mbola tsy miantra aminao aloha le hoe miala ianao Andry Rajoelina. Fa ny tena marina de enao koa miala e! Miala ianao tsisy zavatra, isan'andro zao tsy maintsy misy scandale avoaka. Efa misy ankiray koa ao efa miomana ao. Hoy fotsiny aho mantsy an'i akama aloha aleo aloha handeha ty. Sakanam-potsiny. Manjary lasa non événement ty oa raha ohatra tonga de avoakako zao fa aoka aloha. Aleo aloha ty. Hita ndray iza no nomenao minisitra eo. Sao ianao olona tsy mitolona rehetra ty no nomenao minisitra. Ny olona mitolona miaraka aminao no lasa mitsoaka. Ahisaka ao. Ahisako any amin'ny assemblée. Ireo misy olona mihitsy hoe mba ah, tsy anjarantsika mangataka an'izany ianona andry, antsika hoa tsy mirary ratsy amin'ny fahavalo izany. Fahavalom-pirenena io fa tsy fahavaloko an. Ka zay zany no tiako hazavaina, zay no nanaovako an'ity édition spéciale ity ho fampatsiahivana hoe sao mitetateta eo an. Minisitry ny santé tokony esoriny ireny tsy haninona tsy haninona. Minisitry ny mines tonga ny crise ny base Toliara izy tsy hita. Ianao ihany no mikotra eo. Ny sasany minisitra sasany manafangaro ny fitombenana sy ny fivaviana sy ny filahiana tonga hatrany amin'ny fampianarana. Nga zany io zavatra io? Tany amin'ny mera zany any ambadika any tokony soloina PDS. Misy zavatra tsy mandeha mihitsy le firenena fa fijangajangana sy halatralatra sy totakelisme betsaka eran'ny tanàna. Jangajanganisme de totakelisme de dedrakisme. De ho avy koa zany ny repleisme plus tard. Tsy vitan'irery ve rap lay ty? Lozanao manao play eran'ny tanàna nefa ato ambadika ato tsisy mamely ny zavatra ataonao. Samy mahavita manangona an'ireny vahoaka ireny any Maroantsetra ireny e, mahavita ho avy aho tonga ho ataoko izany dia hitanao ny fandehany. Ny ara mety tsisy artiste akory. Fa maninona koa ny isaky ny miainga dia rijady foana no mandeha eo e. Tsy havelonana an-dry rijady akory. Tsy miainga dia rijady foana. Fa ny mahalasa saina an. Aiza misy artiste andeha hanao fihetsiketsehana ary dia le artiste indray entina avion. Fa maninona izy raha se déplace par rapport amin'ny moyen nitongany? Ka mahalasa saina an. Tsy hoe velonana an'i Rizady akory. Fa misy ihany ireo artiste maromaro ireo. Misy ny zanak'i Tamatave, misy ny zanak'i Maroantsetra, fa tsy tena entina amin'ny avion. Parady tsara mihitsy. Au lieu de mitady an'ity sambo tsy hita aty amin'ny ranomasina aty Mozambique zany moa zany amin'ny Majunga iny sa inona? Ibatana sipa. Hitanao zany tu es complètement à côté de la plaque. Tsy mahita afa-tsy zavatra iray na roa ny masonao. Vola tsy fitombenana. Miala tsiny aho fa zay le zavatra marina. Ary zay ny itenenana foana eto amin'itony fandaharana itony. Ary itenenako anareo koa mihaino ahy reo. Ampio itony fandaharana itony fa itony no afaka miteny sy mitatatata amin'ireo. Ireo nga raha tsy nitabatabana hoe asory ity, ataovy ity. Hivory androany. Jereo tsara fa nanomboka vao mivoaka iny tonga dia hoe miala aminy. Précurseur-na mouvement zany itony fandaharana itony. Moyen de pression itony fandaharana itony. Ho avoakako aminareo avy eo par mois firy no tantanin'ny olona manaraka an'ity fandaharana ity. Mahatratra hatrany amin'ny 2 millions 800. Eritreretinareo am'izany ny impact an'le izy. Ary na izy ary any amy présidence any manaiky hoe ny Fleury tsy mamoaka vaovao raha tsy recoupé, et c'est vrai. Ary matoa tenen'ny Fleury tainy afera zay. Lasa efa tsy mivory indray nareo rehefa avy eo amroa sasany. Conseil des ministres avancé. Misy ministre tsy invité tonga ao. Efa publication nataoko tamin'ny 10 zany. Ka aza idaladalana mihitsy le Malagasy amle fikafikainao hoe iny ianao zany de mody hoe androka ianao de hoe ianao tsy concerné. Ah, azafady. Diny koa ianao hanao fikafika eo arovanao le ministre ny transport. Satria secrétaire général-nao taloha. Azafady a. Tsy vitan'izany ny raharaham-pirenena. Tsy vitan'izany io. Hoe marina zany toko ry tany afera. Miala tsiny aho fitenenana toko io, mifonako amintsika rehetra. Ohatran'ny somary miakatrakatra le feo satria mandreraka amin'ny mieritreritra an'le boay kely e. Tena boay kely mba nanarina ihany, nitezaina ihany e. Fa tsy ohatran'ireny izy taloha. Tsy ohatran'ireny, tena miala tsiny aho. Fa izy matin'ity le playboy manao raha play eran'ny tanàna, dedadedaka mahita vahoaka. Hieritsereta fa izy mahita vahoaka io ngambany no mampiditra sakafo any amin'ny vilanin'ny olona. Vao mirongatra eo ireo vahoaka ireo dia inona ny tady kiraronao ianao? Nga hisy cousine hiaro anao? Inona ny vita amin'ny Mercedes? Mercedes no tsy taloha vao raikitra ny rombo ao. Soloin'ny SG, soloin'ny ministre ny santé, transport moa mazava ho azy alao. DG an'i Bianco koa tsy miaro anao akory. Bianco no tokony halalan'izany enquête zany. Sapa-pitsikolovana zany fa tsy fanaovana enquête fotsiny. Soloiko ny DGNCIS. Tsy mahavita ny asany. DGNCM. Mpiandraikitra ny renseignements généraux ao amin'ny polisy sy ny gendarme. Asory daholo zany. Fa ny teneniko teo ny transport, mine. Miara-tsasa ny filoha PDF, PDS, ary malakilaky maka décision. Fa tsy hoe raha mahita voninkazo tsara tarehy, fenoina an'izany ny ao amin'ny palais dia ino ny restory fotsiny ao. Reo nga mahavita miaro anao rehefa raikitra ny fatin'alika. Dia raiso au premier degré indray zany zavatra teneniko zany fa aza raisina anatra. Ndao ary, veloma tompoko. Mandra-peo na samy ho tahian'Andriamanitra. Misaotra Monsieur Antelme nanaraka. Misaotra antsika mpanaraka rehetra rehetra raha nahafinaritra anareo ny zavatra natao teto dia midira MP avoty ny fandaharanareo. Tsy reraka aho miteny an'izany. Fa zao alina anie za nanofy hoe mivadika hono za. Mba ho zakanareo ve raha za ty no mivadika? De avy eo nareo mianakavy may vava daholo hoe tena avadika e, zao e, zao zao. Samy mba manana ny fakam-panahiny any anie ny olona rehetra. Ndao, veloma zandry, ndeha zandry, veloma tompoko. Tsy afaka hiaro ny olona ohatran'io la Frantsa ry leroa balita. Tsy hiaro an'io mihitsy ny frantsay, efa nitranga io erreur fondamentale et monumentale ohatran'io tamin'ny andron'i Marc Ravalomanana. Tsy afaka niaro azy mihitsy ny frantsay. Non, tamin'ny andron'i Marc Ravalomanana, erreur monumentale nataon-dRatsiraka. Tsy afaka niaro azy ny frantsay fa niaraka tamin'ny amerikana izy. Ndao ary. Veloma mandra-pihaona tompoko. Aiza ity zavatra ity e? Ndao ary an.